Taloha. Taloha zany fa zao izy tsisy tsony. Dia ahoana ma zany? Mivadika taolan-dava namidy. Tsisy mividy azon'ny fohy kely raha baikony. Marina be. Zao toto zao raha maty tsisy mividy zao. Lainga lesy atao tanana mahafaty. Hitararara ny amidy. Zao a! Andraso aloha kosa e! Za dia mifanaraka amintsika dieny zao mihitsy. Za nanambady anie taloha e! Dia niompy kisoa, niompy omby, niompy alika. Tonga ny dama, alainy daholo ny biby. Dia ny vadiko nentiny nanaraka heveriny fa biby fiompy koa. Ekeko fa be nono ilay vadiko. Fa sao dia heverin'ilay omby vavy. Ombako lesy iny. Ny anaran'izay vadiko izay kôziko anareo tsotra ny fahatsorako na fitiavana. Beby ny anaran'izay. Nahatonga ny anarany hoe Beby an, satria isaky ny avy miray izay maraina dia teneniko izy hoe nilay lesy iny Bebe a! Dia ilay olona mpifanolo-bodirindrina aminay azon'ny tranonay misy vodiny. Dia tonga dia maheno an'ilay Beby vao maraina. Dia lasa Bebe. Lasa lesy Bebe. Dia za rery. Telo volana taty aoriana nanomboka nalaza. Ny sarety no taritiko mody miasa aho kanefa raha ny tena marina mipotsa télé dia mira miaramila antsy Melky vola fotsy no ahy. Jereo. Zay raha vao miaraka amin'i Melky mandreraka dia efa vola misy elastique sy agrafe. Dia zao ny olana e, zao ny olana. Za tsy manambady, mipetraka irery, ny tranoko kely balitika. Tamin'ny volana septambra tonga ny ray aman-dreny be manankarena avy any Imerintsiatosika, avy any Imerintsiatosika! Tena lazaiko anareo fa ny olona mahantra indrindra any Imerintsiatosika manana trano quatre étages. Tonga avy any izy dia hoy izy hoe io vehivavinao, gaga be aho. Fa maninona any anaterinareo vehivavy an? Ianao hozy izy manakale malaza be nefa tsisy vehivavy. Teo le vehivavy tena kotana mahafaty sady tavy ny volony zavy ny tahony. Io zao ataoko ahoana io? Miaraka aminao io ozy. Dia ahoana hoa? Solon'ny bebe. Ialahy koa sao dia HVM e! Io hoe solon'ny bebe. Io zany mantsy ilay vehivavy hoe tonga dia hiara-tory amiko zany ianao androany. Ataon'ilay inona? Ny tranoko anefa kely balilika ohatran'ny. Tena marina. Raha kôfy bay lava be no mitsivalana ao amin'ny tranoko mivoaka any an-tokotany ny lohany. Ny fandriana ankoatran'ireny fampijaliana katolika ireny, kely ohatran'ny. Dia hozy aho mantsy an'ilay vehivavy hoe, ianao izany tonga dia hatory ety? Zahako amin'izany no miteny, ianao tonga dia hatory ety? Izy mijery be. Eny hozy. Ialako beau gosse e. Dia hozy aho mantsy azy hoe, tery ny fandriana, aleo hifanaja. Matory ianao an, dia fohazinao amin'ny misasakalina dia mifandimby. Dia hoy izy hoe maninona raha miaraka ihany. Dia hoy izy hoe misy ambadika politika izany. Mandainga ialahy e. Za mantsy enim-bolana tao aorianan'ny fisarahako tamin'i Bebe an, na ny omby mihevitra ary manaitra ahy. Dia tonga dia natory Bebe. Hoy izy hoe avia ary hatory. Fandriana tery dia tsy maintsy ambony ny iray. Nony misasaky ny alina dia hozy izy hoe aleo mifamadika. Dia nifamadika ny lamina izay. Dia iny ramatoa anay iny. Aa ka za tena teneniko anareo moi sans kôfy boay a, zay mpitarika sarety a. Zay kosa teneniko anareo, na ny fofona ara manahirana be rehefa miaraka aminay. Bandy raha vao miteny any an-tanàna ao elah nga mahay mitondra moto amin'ny tanana iny. Dia hoy zay hoe tena moto an'lah nga conduite à droite. Fa hay zavatra hafa no tiany tenenina. Mitondra moto amin'ny tanana ila mihitsy e. Henjana be tsisy frein. Hein? Attaque tsisy blème e. Andraso aloha, andraso aloha zay an! Fa za sy Milky an! Niara-nihidy zay. Milky ireny an, anjely latsaka tany reny. Dia azonareo an-tsaina eny amin'ny rahona eny, iny Milky. Milky. Milky sy latsaka. Dia avy eo misy manontany hoe, Stéphanie ve efa azonao ny numéro-ny? Lava-tsamina aza efa hitako. Ialahy moa tokisa ialahy. Ie, sady tsy azo tabatabaina fa bedin-dRoberto. Tsy ny ato fa ny ao.